tomboko lahy sy tomboko vavy. Ity resaka sefokotany, fifidianana sefokotany ity aoka tsy ataonareo ambanin-javatra, aoka tsy ho tendrena fa tena solotena eny fotony io ary tena tompona andraikitra eny fotony io. Mila solotena tena mahasolotena ny olona eny fotony eny ary mila ataontsika hoe mpitarika tena mahatarika ary eken'ny vahoaka ny olona eny fotony eny. Aoka tsy hanao ny fanaony teo aloha ianareo, efa olana nitranga teo aloha io dia indro mbola ho averinareo ihany zany hoe tsisy mihitsy zany le fanavaozana, tsisy le fanovana raha zany zavatra zany no mbola ataonareo. Mampalahelo satria tsy misy mijery intsony ny olona eny fotony eny fa zary atao hotendrena indray le sefokotany nefany isan'ny tolomantsika, isan'ny toloman'ny olona ary isan'ny joroan'ny olona ny fandefasana zany fifidianana sefokotany zany. Azadintsika fa izany sefokotany zany dia manana andraikitra goavana sy lehibe eto amin'ny tany sy ny firenena ka aoka tsy ho ataontsika mikajikajy politika satria izany sefokotany zany no mampiditra ny olona ao anatin'le mpifidianana. Izany sefokotany zany no mikirakira tanteraka an'io lisam-pifidianana io, mizala tanteraka andreny ataontsika hoe carte d'électeur reny izay asorony tao afaka izay ampidiriny ao na tsy ao ary tafiditra ka aoka tsy ho ataontsika mikajikajy politika izany sefokotany zany. Aza adino ihany koa fa manana andraikitra lehibe sy goavana izany sefokotany zany eo amin'ny fampandrosoana eny fotony eo. Saotra tomboko lahy, saotra tomboko vavy.